Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Apokalipsy toko faraka amin'ny roapolo ny andinin'ny faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Apokalipsy toko faraka amin'ny roapolo ny andinin'ny faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambena, vavaka fiambena. Alleluia. Amin'ny fivaliana lehibe indray ary raha samy mba no ianona amintsika amin'izao fotoana anio izao dia fahabe indray ny tenako miaina aminao eto androany, ary dia manonona fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy izay tratrantsika eto amin'ity androany ity. Dia ny fiadanan'ny tompo eo amintsika rehetrarehetra, fahabe indray miaina aminao eto ary dia matoko sy mino fa ifampahery indray tsika amin'ity androany ity. Raha androany no vao miaraka aminay eto dia teteny aminao hoe tonga soa ianao ary aza mieritreritra kisenasena izao ahatongavanao eto izao, fa za resy lahatra fa tena misy raha ilanin'ny tompo anao ka dia maharitatra amin'ny farany. Mety manana olana ianao mety manana etaeta ianao afaka ho hitantsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra daholo zany, afaka ho hitantsika ao amin'i Jesosy daholo nisy zavatra rehetra fa mareta hatramin'ny farany. Aza velao verimaina izao fotoana andalovanao eto izao fa tokony handray zavatra ianao raha lasy anabavy malala. Tahiny tompo antsika rehetra ary dia tahiny tompo ihany koa zoko fiainana-koty izay niditra voalohany teto androany dia tahaka mazatra moa dia nitsodrano mena anareo rehefa ohatr'izao dia mena tsodrano mahafinaritra be nareo. Ary dia nitsodrano mena ranabavy fiainana-koty androany dia ao amin'ny Isaia fa 7:4-5 hatramin'ny faraika amin'ny 30 lava dia lava nitsodrano anao androany dia andao ataontsika hoe natao anao mihitsy ty androany zoko fiainana-koty efa nomaniko tato an'izay tafiditra dia anao nefa tafiditra voalohany. Vakiko amin'ny anan'i Jesosy tsy fantatrao va, tsy renao va, tsy efa renao va fa Andriamanitra manakizay Jehova izay namonina ny farany tany, tsy mamety reraka na sasatra izy ary tsy takatry ny saina ny fahalalany, ampatanjaka ny reraka izy ary izay kely hery dia omeny hery be. Na dia tanora fanaza dia ho reraka soa sasatra, na dia ny zatovo aza mety ho tafotoana mafy, fa izay miandry an'i Jehova kosa dia androso hery kosa. Elatra ny karany takao ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Halleluia. Dia tsy ho sasatra no sady tsy ho reraka ranabavy fiainana-koty fa dia ho tahin'ny tompo alenao mahereza hatrany hatrany amin'ny fanaterany ankonanao. I Erikaraka niditra fandroany tao arinany, Marina Tiana, tonga soa Lavilitina, Zana Monika, Rodine Marie, tonga soa ihany koa i Fontaine Lalanirina, Razana Soa Sylvie, Berthe Sava, Artisanay de Madagasikara, Nambiny Tsomakirina, Tsiry Amboaraniel, Soameva, Elisa Tsiala, Angelina Diamant, Lavilitina, Angelina Suzelle, ao ihany koa Berthe Sava, Tina Rakotoary Zaka, tonga soa Elisa Tsiala, Angelina Diamant, Yama,
tonga soa dia Marina Tiana efa narabaiko teo. Ao ihany koa izy koa mety mbola tsy voarabako teo. Tsiry Amboaramiel, Ranabavlina artisan de Madagasikara, Fontaine Lalanirina, Tina Rakoto Arzaka, Andrina Suzella, tonga soa Mampionina, Erika Anatra, tonga soa Lavlitina, Bleu Blanc Rouge androany maka France mantsy androany dia teo vavy manerana nijery bola tao tsy aizy nefa rano hoe fily fa 0-0 ny eniko farany teo dia mba maka France tsika androany dia mba manao Bleu Blanc Rouge kely androany ho firaisampo firaisan-tsaina amin'ny firenena frantsay izay hitoerantsika ihany koa moa. Alleluia. Todso i Jesosy mandrakizay Ida Rosemina, tonga soa Azana soa Sylvie, misaotra Soameva, izy koa mbola asan'ny apôstôly Alain, Marina Tiana, tonga soa daholo tsika rehetrarehetra. Ny aina maheno soa Isaia 40 28-31 le tsodrano ho an'ny filana rakoto teo. Tainy tompo tsika menakavy koa Daniela tonga soa ihany koa dia mahareta hatramin'ny farany isika rehetrarehetra. Andao ary tsika aloha melo anjary rehetra aloha dia andao aloha tsika hivavaka. Aloha tsika ametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra dia andao ampanzotsika ny anabavitsika Fabiola Zanakandapa. Izy no hitondratsika anatin'ny vavaka fanomboana amin'ity androany ity dia rehefa avy eo indray tsika hihaino toriteny. Androany moa toriteny zaka mitondra toriteny antsika eto, toriteny tsotra sady fohy ary avy eo dia vavaka ho an'ny firenena ranabavitsika mihaja. Andao ary ranabavy Fabiola Zanakandapa tahiny tompo hanao ny fitenenana. Halleluia. Dia mankasitraka indrindra pasitera nanome fitenenana dia tahiny Jesosy nare mianakavy dia tahiny Jesosy ihany koa tsika rehetrarehetra izay mpanaraka tsy tapoka ity fandaharana andramoka izaho anky radio na vavaka fiambenana hamitombona ao amintsika rehetrarehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Halleluia. Amen. Dia mbola hiara hivavaka resaka revana malala ametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ry Jehovahandriamanitra araina izay tsara indrindra ao mbola faly misaotra sy midera manome voninahitra ny anaranao masina izay satria lehibe tokoa ny fitiavanao anay niarovanao sy ny tantananao izay nandritra ny tontolo andro ka natratra zao alina mangina androany izao voninahitra ny eo anao rery ihany Jehovahandriamanitra fantatra tsara fa tsy nierinay na tanjakena ny fahaizanay na ny fahalalanay natoy zao anay fa niery avy taminao noho ny fahasoavanao sy ny famindramponao ka dia izany indrindra Jesosy malaky tena hoe isaoranay ianao sy anandratanay ny anaranao masina satria tsara loatra ianao Jesosy malaky sady mpanao ny tsara ka dia tonga eto Jehovahandriamanitra raha nisy zavatra nataonay sy ny fanaraka tamin'ny sitraponao dia ifonany tonatrianao zany mamelany enokay Jesosy malaky ka mamindrampo aminay ndray miantoraka sy miankoha ketotongotro mangataka famindrampo mangataka famelan-keloka angatahanay ny rano soa ny rano sarobidy Jesosy malaky tena hoe korina avy an-tampon-dokatra any am-paladi ary anadio ny anatin'ny fonay raha misy zavatra tsy fanaraka amin'ny sitraponao raha misy apetipetitena anatin'ny fonay izay tsy fanaraka amin'ny sitraponao Jesosy malaky dia aoka ny ranao soa Jesosy malaky tena hoe anadio any tanteraka amin'ity fotoanan'io izao satria raha maloto ny fonay tsy afaka ahita ny voninahitra ao izay madio am-po ihany no ahita ny voninahitra ao sy afaka hifandray aminao ary zany ilainay zany Jesosy malaky ity androan'io izao dia heno ny teninao zay mba tena hoe tianay ny fonay hadio handre zany teninao zany satria ny teninao tena hoe teny masina teny mitondra fiainana ho anay fa dia miasa mahery amin'ity fotoanan'io izao ianao Jesosy malaky aoka ny fanatrianao ny voninahitra ao andrakotra zao fandaharana izao fa ny devoly sy satana dia afatra amin'ny ranao tsy hanan-kely tsy hanam-pahefana amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo sabata dia akofa amin'ny ranao ihany koa ny connexion anay ny telefôna anay ny baterie anay ny ordinateur anay ny monina fitaovana rehetrarehetra izay ampiasainy tsirairay avy raha kofa amin'ny ranao Jesosy malalo fa tena hoe ahefahanay
zany afatra avy aminao zany. Ianao koa Jesosy malalo miteny ny vavan'ny mpanomponao zay tondra teny eto. Ianao koa Jesosy malalo nendriny lelany. Io koa pastera zay mila belatra ny toriteny Jesosy malalo ampiteneny ny vavany tendreny lelany. Ianao koa mba izy ireo Jesosy malalo. Eo koa Jesosy malalo zay hitondra mavaka ho an'ny firenenay. Tendre koa Jesosy ny lelany ampiteneny ny vavany. Izy ireo dia fitaovana fotsiny fa zay tokony atao ihany no atao. Jesosy malalo izy ireo dia mialoka ombany volony latrao. Raha koa fa mierinao masina ny fanahinao masina Jesosy malalo homba izy ireo ka dia mesa mahery ty fotoanan'io zao ianao. Nizaniza tsy manana fahasalamana Jesosy malalo amin'ity androan'io zao. Indrindra fa zay tonga eto manatrika zao fotoam-bavaka izao. Raha andrezany teninao zany no sitrana ny aretina ho afaka ny fatipatitra rehetrarehetra amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompony sabata. Raha andrezany teninao zany satria ny teninao tena hoe mitondra teny fiainana ho anay tsirairay ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Tena hoe tombony lehibe ho anay zany Jesosy malalo zao. Tombon'andro zay nomena ho anay zao. Mbola ahafahanay mihaino zany teninao zany hanala fatipatitra rehetrarehetra, hanala havizanana, hanala fahakiviana eo amin'ny fiainanay zany. Misaotra anao zay Jehovandriamanitra voninahitra ny hoanao rehetra ihany Jehovandriamanitra fantatro fa tsy tahaka ny diranay teto ny voanay eto raha handresy hihaino zany teninao zany. Oka zany teny zany tsy ho tonga kivina fa hitondra fampaherezana. Ka dia misaotra anao zay Jehovandriamanitra ny firenena rehetra kevy aminao dia faritra amin'ny ranao ny fo vato ampangeny ho tonga mofo. Ka dia misaotra anao zay Jehovandriamanitra voninahitra ny hoanao rehetra ihany etra amin'ny talao indrindra ka ho mandrakizay. Misaotra raha io, misaotra fanahy masino. Halleluia, amen. Halleluia. Mankasitraka indrindra ny ranavavy Fabiolatsika zanaka andapa tao anatin'izay vavaka matsiro izay netiny teto izay dia Andriamanitra manankirepasoavina ane amaly fitianao ranavavy Fabiola. Misy mbola tsy narabaika kadaka malala Marijo Faliray Ritovo Ravaka Nana reo mbola tsy narabaiko teo tonga soa daholo nareo i Bodanela Marijo kadaka. Alleluia. Tonga soa dia maharetatra amin'ny farany isika mianakavy. Daholo tsika anao hira. Misy hira anankiray ity hira izay mbola mety tsy hainonareo mihitsy hatramin'izay fa hoenotsika izy androany. Alleluia. Hoenotsika izy androany olona pikabary izy ity. Amiako ato amin'ny Facebook ato moa izy dia pikabary izy dia mba tonga atao izy fa mba teo izy mba alefaso izy ty izy ity raha mba mety aminareo. Alleluia. Dia ho zay hoe ny anoko le zay mety tsara aminay zany izy zany dia ho alefanay tokoa ho voninahitra Andriamanitra. Hira mbola tsy hainonareo izy mbola tsy ao amin'ny radio antsika koa ary izy ity fa eto ny alefantsika voalohany androany dia raha mihaino eto ilay olona dia isaorana n'Andriamanitra dia mba miaraka amintsika eto izy androany raha sy ny tadiaviko hoe ny anarany moa zany tsy tadidiko. Ny anarany aloha Abel Rajoro dia miheno finaritra ary tsika rehetrarehetra. Mahafinaritra ny hirany mahafinaritra ilay hira fa miheno finaritra ianareo. Ndao ary ao aoriana tenytsika dia hitravana ny ten'Andriamanitra zaka moa nitondra ten'Andriamanitra eto androany dia ao raha nefa rano baolina tao izy tena naresy farany tao zany tamin'ny 0-0 very zareo sa izy nareo mbola nahita résultat tao za moa zany dia efa mba pronostikako dia hoe mba France sy izy moa Argentine no mba manao final. Dia za mieritreritra na dia tiako ary le France dia za resy lahatra hoe tena Argentine ny azo azy satria efa saika tsy afaka ihany zareo vao tavoaka tao anaty poule tao matetika rehefa ohatr'ireny misatrisatra ohatr'ireny ka lasa amin'iny dia atahorana. Ka misaotra Ravaka Nana, misaotra anareo raha tsara ny t-shirtako ahiny tompo daholo. Vita ny match 0-0 mahafinaritra zany nandresy la Frantsa. Halleluia. Ndao ary mino finaritra ary tsika eo asehoako anareo sariny mpihira dia mino finaritra anareo amin'ny hira izay ataony ho an'i Jesosy.
fitiavanao makasitrakanao am fitatrananao hatramizawanya nanolotegnany aho amariny atsonao ampanjakany fitiavanao amizao tontolo izao naluzaetina samisiasaragasi nafanitsena rabiraby samisiasaragasi faterana aby samisiasaragasi faulina nadiade samisiasaragasi yerasaragasi asaragasi yerasaragasi kami fitiavany Kristi samisiasaragasi asaragasi samisiasaragasi kami fitiavany Kristi mandrakizay ifevitrahoanetsasferana fanomenao ny fanay fiaraka aminay mandrakizay yerasaragasi asaragasi ke yerasaragasi kamy fitiavany Kristi samisiasaragasi asaragasi ke samisiasaragasi kamy fitiavany Kristi amin'ny fitiavany Kristi amin'ny fitiavany Kristi fitiavan'Andriamanitany Kristi yerasaragasi asaragasi ke yerasaragasi kamy fitiavany Kristi fitiavan'Andriamanitany Kristi fitiavan'Andriamanitany Kristi. Halleluja isaorantsika n'Andriamanitra zany izy zany matoka fa tianareo le hira ahia rô izy amozy izy nasaraka atsika amin'ny Kristy tsahasaraka atsika amin'ny Kristy zahay halleluja tahiny tompany ny mpihira ino fa mba hitany mpandarantsika any izy rehefa rapisona tahaka izany tsy misy asaraka atsika amin'ny fitiavan'ny Kristy misosasosa mihitsy le mangatsitsika mihitsy le fitenena Kristy halleluja avy any ny rahalatojo any izy rahalatojo koa manao an'izay tsaza rehefa miteny mantsy halleluja eny ary ndao antsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra avy hatrany zavaka amin'ny hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra eto androany Jeremia bokin'i Jeremia halleluja bokin'i Jeremia ny jerentsika rehefa hitanareo Jeremia toko 7 halleluja Jeremia toko 7 andiny voalohany hatramin'ny 10 no vakitsika tandrany halleluja loni raha volonirina tahiny tompo raha andany le marisabina koatra ny vitako ambony ao tonga soa daholo izy ny sinoa amen Jeremia 7 andiny voalohany ka hatramin'ny 10 izy dia fanoharana ny amin'ny tanimanga sy ny mpanefy ary koa nianatra manaraka izany izy rehefa nitorikany moa ty teny ty fa androantsika mbola masoantsika ny teny averina ho ny tenin'Andriamanitra halleluja raha mba baritella koa tahiny Jesosy mbola tsy naraveko teo erika anatra
Alleloia. Vakiko ary amin'ny anaran'i Jesosy. Andiny voalohany Jeremia 8:20. Izao ny teny tonga tamin'i Jeremia avy tamin'i Jehovah. Mitsangana ka midina ho any amin'ny tranon'ny mpanefy tanimanga, ary amina mpandrenesako anao ny teniko. Dia nidina tany amin'ny tranon'ny mpanefy tanimanga ary indro nanao ny asany teo amin'ny ankodina fanaovana izy. Ary raha simba ny vilany ataony araka izay mazana miseho amin'ny tanimanga eny an-tanan'ny mpanefy, dia ataony vilany hafa indray araka izay tian'izy mpanefy tanimanga anaovana azy. Dia tonga tamiko teny Jehovah hoe, moa tsy mahazo manao aminareo toy ny ataon'ity mpanefy tanimanga ity va ho taranak'Israely o Jehovah? Iro toy ny tanimanga eo an-tanan'ny mpanefy azy, dia toy izany ianareo eo an-tanako ry taranak'Israely. Vetivety dia milaza firenena sy fanjakana, ongotako sy azerako ary ravako. Nefa raha miala amin'ny ratsy izany firenena noteneniko izany, dia nena kosa nolozasaiko kasaiko anomelezako azy. Ary vetivety kosa dia milaza firenena sy fanjakana, ahoriko sy amboleko. Nefa raha manao izay ratsy eo masoko izy ka tsy meno feoko, dia anena kosa ny soa izay nolazaiko hanasoavako azy. Halleloia. Amen. Andriamanitra moa rehefa tiany Andriamanitra misy zavatra voaraintsika. Rehefa tena tian'Andriamanitra, Jesosy zatra manao fanoharana. Andriamanitra dia tia maneho amintsika zavatra mazava. Halleloia. Dia isika moa rehavana rehefa Andriamanitra rehefa aneo ampianatra antsika izy dia alefa mihitsika mandeha mijery an'ilay izy. Teto zany izay ny zavatra nitranga. Nalefany mihitsiny i Jeremia andeha hidina any an-tranon'ny mpanefy tanimanga mba ho hitan'ny Jeremia ilay tena zavatra tena tiany ho hita. Alleluia. Amen. Hafa mihitsy zany hoe hitanao hoe io ilay zavatra mila mpanompon'Andriamanitra tsy mety raha kamokamo. Io zany Jeremia raha ny tena hoe azavao fotsiny amin'izao fa azoko izany e. Fa mila niainga mihitsy, dia nidina mihitsy. Hafa mihitsy eo ampijereny ianao eo misy zavatra tian'Andriamanitra ampianarina anao. Dia hiditra tao amin'ny tanin'ny mpanefy tanimanga izy, dia eo ampiasana mihitsy izy no nanao an'izany asa zany. Te handefa sary kely vidéo amin'ny YouTube fa tsy haiko na sanatria ho tapahan'ny Facebook ny fandarantsika raha mandefa an'ilay izy nefa tiako arahana kely liso aloha tsika nandeha ho fandarana, dia nandefa an'ireto sary reto ihany ka ho alefantsika ihany ilay izy raha sanatria tapaka moa dia averina tampoka averina aingana ny fandarana fa misy ohatr'izao zany zao ilay zavatra hoy ny tena Andriamanitra dia nidina tany amin'ny tranon'ny mpanefy tanimanga ary indro nanao ny asany teo amin'ny ankodina fanaovana izy. Ohatr'izao zany ankodina zany ho antsika izay tsy mahita. Zao zany fanefena tanimanga zany. Tsy asiako feo moa zany fa zahako ny anazava amin'izy mirahavavy reto. Ampianarina manao manefy ity olo ity. Io zany ny fotaka, io ny fotaka tanimanga. Mbola ratsy sady tsisy endriny mihitsy io. Dia iny ny fanefena. Hitanao tsara hoe ilay fanefena? Iny ilay fanefena, tsy zavatra maranitra, tsy vy akory fa hazo dombodombo izay izy iny no entina hanefena ilay tanimanga. Dia jereo rehefa nahodina amin'izay ilay ankodina. Io zavatra miodikodina iny atao hoe ankodina. Io no atao hoe ankodina. Dia atao io zany ilay fotaka tsisy endriny iny dia manomboka tefena amin'ny tanana amin'izay, hanomboka hanana forma ilay tanimanga ratsy tarehy be teo. Dia engane mba tsy tapahan'ny Facebook na dia mandefa vidéo ohatr'izao ary tsika. Fa samy manao j'adore daholo aloha e. Dia io amin'izay hitanao zany izay ataon'ny tanan'ilay mpanefy dia manaraka an'iny ny forman'ilay tanimanga. Izay dia manomboka misy forma sady ilay izy. I vehivavy io mantsy mbola vao ampianarina i vehivavy io sao dia gaga nareo mety misy tsy mety.
manova jador dia le mba tsy tapaky ty fandarana ty amin'io sary io fa ilaina le fanoharana de io hitanao manomboka mahazo forme le fotaka ratsy be manomboka mahazo forme izy satria anaovan-javatra tsy ho ajanona fotaka fa anaovana zavatra misy planina misy tanjona mihitsy ny ao anatin'ny fanaovana an'io misy tanjona mihitsy ho amin'ny fotaka izay ny fitetaka be teo io rehavana malala hitanareo fa manomboka misy forme le izy dia manomboka anamboatra vazy mantsy ry zareo anamboatra kaopy ry zareo zay moa zany na kaopy na vazy no amboariny fa io efa hitantsika io le izy dia io anajanona manomboka vita le kaopy dia tapahana amin'izay dia rehefa vita izy io dia ho alefany anaty afo zay dia vita le izy dia falirizina vita an'iny io zany le nefarany le fotaka teo tena vita an'io halleloia zay ihany ny zavatra jerentsika fa sao dia tapaka eo ny ino izy ty ny fandaratsika osin'izy zany le zavatra nataon'ny mpanefy tamin'ny manga hitanareo le fotaka be iny le fotaka iny atotony eo ambonin'le akodina mbola tsy mihodina aloha ny akodina fa atotony eo fotsiny aloha dia ratsy ange zany dia fotaka ohatrareny fotaka eny amin'ny tany reny bolongalongana eo fotsiny dia manomboka eo amin'izay ny fanamboarana zany hoe mpanefy tamin'ny manga tonga vao mahita ny fotaka eo fotsiny dia mafantany zavatra tokony ataony fantany zavatra tiany atao io akodina io dia zao lalam-panompoana ilay toeram-piazakazahana ilay nytenen'ny Paoly misy olona tsy hoe misy olona fa ny fiainantsika reto dia miainga takan'iny fotaka bolongalongana iny fotsiny ary za miteny anao fa tena sambatra ny tany manga tonga eo ambonin'iny akodiny tsy mijanona eny amin'ny tany intsony tsy mijanona eny amin'ny rano intsony tsy tsakitsahany olona eny amin'ny tany eny amoron-drano intsony fa efa nalaina dia nahampiakarina eo ambonin'ilay akodina sambatra ny tany manga tonga eo satria izao tsy hiverina any amin'ny fotaka intsony izy tsy misy mihitsy zany hoe nakafo tany manga ohatran'iny ny mpanefy tany manga dia efa nataony eo dia nalainy dia natsipony any amin'ny fotaka ny nitondrany an'iny ny ala avy any amin'ny toerana nisy azy tonga eo efa tsy mora taminy efa dinganangeza be ary ny fiainan'ny olona rehetra izay tonga eo amin'Andriamanitra mandray ny antson'Andriamanitra antson'Andriamanitra ilay akodina tontolon'Andriamanitra io tranon'ny mpanefy io ilay nasena ny dinany Jeremia hoy izy hoe midina ozy izy makany amin'ny tranon'ny mpanefy tany manga ny tranon'ny mpanefy tany manga dia ao amin'ny tontolo mpanompoana ao amin'Andriamanitra ao amin'ny tontolon'Andriamanitra ao amin'ny sehatry ny fivavahana alleloia dia tsy misy sehatra anankiray manova fiainan'olona ho tsara afa-tsy ny sehatra misy an'Andriamanitra ny tontolon'Andriamanitra ny tontolo ny fanompoana an'Andriamanitra tsy misy afaka entina any ampianarana ny ankizy
mety tafavoaka ho manam-pahaizana fa tsy voatery olona tsara. Afaka entina mandeha manao skoto ny ankizy dia atonga iny ankizy iny ho lasa débrouillard, ho lasa olona mihetsiketsika, olona mpitady hevitra, olona tsy mipetrapetra-potsiny, olona mikarokaroka sy ny sisa, fa tsy ho lasa olona tsara. Afaka hita anaty université farak'izay tena takany any Oxford sy ny Harvard sy ny sisa, ny olona anankiray ivoaka ho manam-pahaizana izy mety ivoaka ho elita mihitsy tena mety hovoaka tena tsy fantatro fa tsy ho lasa olona tsara. Fa ny toerana anankiray ampiova olona ho lasa tsara dia amin'ny sehatry ny fanomponan'Andriamanitra irery. Ka io ankodiny io dia sehatra anankiray, toerana anankiray hanatsarana zavatra tsisy endriny. Alleluia. Vao nandalovan'Andriamanitra, vao nitodian'Andriamanitra ty tany izao tontolo izao ty, tsisy endriny sady foana taloha. Fa nitodian'Andriamanitra dia niteneny dia nisy endriny. Ary magaga fa ny fivavahana dia natokana, ny akabetsahan'ny fotoana dia natokana ho an'ny olona ratsy. Dia jerenareo daholo ny fijorona vavolombelon'ny olona mivavaka, ny olona efa lasa mivavaka, tsy maintsy misy an'izay kely foana. Tsara havana taloha dia tena olona ratsy mihitsy ary havana taloha. Tsara havana taloha tena olona tena olon-dratsy ary havana taloha. Tsara havana taloha tena olona ratsy. Zay daholo. Vitsy any ngamba ny olona hoe tonga mivavaka ka tsy misy fijorona vavolombelona loatra izany. Fa samy manana ny faharatsiny daholo. Tsara havana taloha dia mpisotro toka be. So za hitanareo. Tsara havana taloha mpisoka foka zava-maty be. Zangery havana taloha tena olona mpitsangatsangy. Zangery havana taloha tena olona ratsy. Ny fivavahana irery tsy misy zany hoe tsara be ianao taloha dia ny tonga amin'ny fivavahana dia lasa ratsy be indray. Fivavahana irery ny tsy ohatr'izay. Ny olona miditra anatin'ny fivavahana. Ka ilay ankodina dia toerana anankiray ampiodikodinana an'iny tanimanga iny sy andraisana tanana an'ilay tanimanga, an'ilay fotaka. Ianareo ireo zao dia olona efa nampidirina ampiakarina teo ambony ankodina avokoa. Dia tadidio ny fiainanareo taloha. Taminareo mbola tsy nanan'Andriamanitra. Fa izao ny zavatra hitanareo fotaka miavoavo, tsy misy endriny, mifitetatetaka, madondandonda, tsy mahate hijery. Mba andany nge mba mantanareo hoe le fotaka be hitantsika le mbola voanomboka ho travaiena teo, le voanomboka esana teo, amin'ny duire misy mividy mba hivarotra tanimanga, hivarotra fotaka tanimanga. Ndana mitady rehefa aso amin'ny vidy varotra, rehefa aso amin'ny le bon coin, rehefa aso amin'ny rehetrarehetra dia tena hoe varotra fotaka tanimanga, mety hisy vidy any. Fa olona mpanamboatra azy ny vidy. Fa raha olona tsotra amin'izao tsy hisy vidy an'izany. Tsy ilain'ny olona iny. Tsy mahasoa ny olona iny. Lafiratsiny daholo ny hita amin'iny. Mandoto izy tsiry amboara-mielona. Mavesatra, hita mavesatra iny. Afenina rindra misy vahiny tonga. Afeno io fotaka io, atsoro io fotaka io misy vahiny. Dia ny fiainantsika ireo nge ohatra izany taloha, misy fotoana nge antsika ireo afeno ny fianakaviana mihitsy. Tsy rehareha amin'ny fianakaviana izany ianao taloha. Fa fantatrareo nga iry anina, fa fantatrareo nga rato. Izy rato. Eny amin'ny fatapatatra iny. Nefa havana akaiky mihitsy ohatra.
fa satria tamin'izany ianao mbola tena tsy mahate-hijery, mbola fotaka tany manga be, fotetatetaka be ianao tamin'izany. Ary ianao tao mihanko Daniela, izaho koa zany, izy ny olona. Fa zao, raha fotaka ohatr'izany ianao, ndao hivavaka, ndao hiakatra ambony akodina. Io akodina io dia toerana hanefen'Andriamanitra antsika. Ary zay dia neniko anao hoe sambatra ny tany manga izay tonga eo ambonin'io akodina io, fa ho raisina tanana ny fiainany. Tsisy ninona io zavatra io, tsisy dikany io fotaka io raha tsy misy fandraisana tanana. Ary le mpandray tanana eto tsy olon'olom-poana fa mpanefy. Alleluia, mpanefy. Ary ny mpanefy manana ny fahadisoany, manana ny fahadisoany. Io ny ten'Andriamanitra hoe raha simba izy ny volany ataony, araka izay mazana miseho amin'ny tany manga ny tanan'ny mpanefy. Zany hoe ny mpanefy ninona fahaizany, ninona fahaizany, dia mbola misy foana erreur izay ataony. Mazana miseho amin'ny tany manga izay ny tanan'ny mpanefy. Matetika zany na dia efa mpanefy farak'izay mahay azy, dia simba ilay zavatra ataony. Mety vazy seka ataony efa vazy lasa nisy tahony kely. Mety tavoahangy nataony efa dinina nisy an'ilay vavany kely, tsy fantatro avy. Na mpanefy farak'izay mahay aza manao erreur. Fa misy mpanefy anankiray tokana matandry, Jehova ny anarany, izy io indray tsy manao erreur mandrakizay. Ary izay zavatra tanymanga kasihan'ny tanany tonga eo am-pelan-tanany dia mivoaka amin'ilay tena izy daholo. Amen. Raha tonga eto ianao androany, ozy ny tsisy maminy ty fiainako ty, dia tena teteny aminao fa tsy irery akory ianao, fa zareo samy nandalo an'izany daholo, tsisy maminy daholo ny fiainanay. Misy aminay reto hitanao amin'ireo olona 7-9 reo saika rehetrarehetra hitanao efa paketo reo dia nahita avokoa fa ratsy ty fiainany ty. Misy tamin'ireny saika efa namony tena anisan'izany ny tenako. Satria maninona? Ratsy be mihitsy ilay fiainany. Tsy mahate honina, tsy mahate ho ty ilay fiainany. Fa zany efa miteny anao androany, tsy mahate ho ty io androany, tsy mahagagy zany, satria mbola tsy nomenao an'ilay mpanefy tena mahay. Mety nomenao mpanefy hafa io mety nandeha namboatra vitana tany amin'ny dadarabe ianao, mety nandeha nijery karatra tany amin'ny andrem-bavy ianao, mba hanatsaratsarana ny fiainanao. Fa inona ny zavantranga? Simba ny volany ozy izy, simba ny volany ataony izay mazana, araka ny mazana miseho amin'ny tany manga na tanan'ny mpanefy. Potika, vome potika ny fiainanao. Mety anaovana volany, potika. Davana anaovana zavatra fa tsy mety tavavenina amin'ilay toetsony rehefa rany ariny. Ry havana, natolotra ho an'ilay mpanefizany ny fiainanao io fotaka io. Raha diso fanantenana ianao tany amin'izay nalehanao tany, eto misy tsy handiso fanantenananao mandrakizay. Mila miakatra eo ambony akodina ianao. Ndao hiditra amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Manohana ny andro sy ny Andriamanitra ay. Fa ho raisy ny atanana io fiainanao io, dia ho hitanao zany fiainana iova. Hitanao zany ho fiainana hafinaritra, ho fiainana isy tsirony, ho fiainana isy endriny. Io fiainanao io
nenao io eny ry havana tena mahavariana anahy de zao tena zavatra nitsapainy tena hoe ina moa zany tena traika efa tena hitako tamin'Andriamanitra Andriamanitra ry havana tsy ny fiainana ihany novainy hoe zavatra ny anaty hoe zavatra tsy hita maso fa na io endrika eo ivelany io aza tena teneniko anareo fa ny olona anankiray na de io endrika ivelany apparence fizikany io afaka misy zavatra miovy io rehefa raisin'Andriamanitra tanana ny fiainany tena hitanao mihitsy hoe misy olona avant de misy après de io endrika io ihany fa tena hitanao mihitsy hoe tia makinakina maimaina ohatry ny mifarirorivo zany rehefa ato ianao raisin'Andriamanitra tanana mandimandina ohatry ny mazavazava endrika ohatry ny miramirana amen tena marina zany teneko anareo zany misy olona tena tamin'izy tsy vavaka tena mifarirorirotra be hafahafa be na tarehany ary tena hitany mihitsy olona tsisy fiadanana mivavaka izy niova tena niova zany ho de matsapan'izany androany Andriamanitra miteny amintsika hoe ozy mahatsiany Jeremia za ve tsy mahazo manao aminareo ohatry ny ataon'ny mpanefy tanimanga eo ina ataon'le mpanefy tanimanga fito io le ratsy be aloha aodiny am'izay miodina le akodiny manomboka braisiny amin'ny tanana am'izay ozy Andriamanitra hoe za ve tsy afaka manao an'io aminareo azo kraisina tanana ve fiainanao manomboka androany ozy Andriamanitra anjaranao ny mamaly androany hoe tompo raiso fa tena tikiova amen androany zay rehetrarehetra amin'ny teny za Andriamanitra tena ekeko ianao anao ohatra n'io mpanefy tamangy io amin'ny fiainako ataovy Andriamanitra raiso za koa manolo hevitra anao omeo azy fa ho hitanao ary ny zavatra mahafinaritra eto de zao lay mpanefy tanimanga misy fotoana izy manao de simba ny mahasimba an'le izy ny mahasimba an'le izy tsy fahaizan'le mpanefy fa rehefa ato amin'ilay Jehovah Andriamanitra manefy indray misy fotoana simba ihany io fa tsy avy amin'ilay Andriamanitra fa avy amin'ilay tefena misy amintsika betsaka ny olona rehefa miditra eo ambony akodiny eo ka io ngery avana hitanareo tamin'le oronatsara teo misy an'le hazo kely ohatry ny ekera dombo ino no anefenan'ilay izy hampazahona forme an'ilay izy raha zava-mananaina iny tanimanga iny de matsiaro mety marary any izy na de izy le polesina amin'ny tanany iny ary terena ohatry misy terena tampoka ilay ambany de lasa kely de ny any ambony lasa ngezana terena ny ambony de ny lavana de asiana raha mananaina iny matsiaro marary kay ohatry marary ay ohatry ny tery be zany ay ohatry ny polipolesina loatra zany raha mananaina iny de ny teny hoe marary de vao moa asiana an'le tefena am'le ohatry ny hazo kely iny ny hazo kely tsy maranitra tsy natao andratra tsy natao amona fa natao anefena hitanao ry havana efa namaky an'ity de resy lahatra hoe misy ny fotoana Andriamanitra manana programma amin'ny olona anankiray hitanao ry havana ny tenin'ny Mosesy Mosesy hoe mitedava olo-kafa ianao fa tsy vitako zany mena mission anankiray Mosesy de ozy izy Mosesy hoe tena mitedava olon'Andriamanitra fa tsy vitako zany Eli koa ny teny an'izany tena mitedava ianao olona hafa indray fa tsy vitako tsony ty ny zavatra tian'Andriamanitra tongavina de efa misy endrika tiany ho hita efa misy endrika hitany ao vao mahita an'io fotaka io izy de po izy hoe zao ny zavatra nataoko amin'izy ty fa raha mandinika an'le sary teo tsika tsy mitovy ny fikarakarana an'io
tsy mitovy fikarakarana n'io tanymanga io raha ohatra hoe zavatra atao lavalava fotsiny hoe potserindre mandeha de vita zavatra lavalava be eo zany fa raha hoe asianao misy forme ohatra zao le izy de goka ny va de hitanao tsara fa lohaloharana tena iasana ny tanana mihitsy ary ny fotoana iasana amin'io tsy mitovy. Tsy voatery zavatra mora ny tian'Andriamanitra ampisehoana ny sary mivoaka aminao io. Amin'io efanao poterie io de tsy zavatra mitovy daholo ny avoaka eo ary misy zavatra mora ny manao azy fa misy zavatra tena mila iangaliana, mila fotoana eo ambony akodiny eo foana. Amen. Fa indraindray tsy maharitra io tanymanga ela loatra ka aloha re hijanona amin'izao nisy fotoana mosesika hijanona amin'ny mampiandrondry azy satria tsy vitan'izaho andeha hanana mission ngeza be hamoaka ny zanak'Israely zany. Isika reto hanan'Andriamanitra programa. Ny programan'Andriamanitra amiko sy aminao zavatra ngeza be, zavatra tsara be. Indray mila faharetana io ary indray mila fanefena misimisy kokoa. Hitanao moa ry havana fa misy ny zavatra hoe nareo ranabavy zao misy fotoana nareo vidy akanjo de misy fotoana nareo fa vidy akanjo de misy akanjo tonga de zato mitovy amidy any amin'ny ande nareo mamono sivrim-pianakaviana nareo de misy akanjo mitovy tsy de fantatra hatramin'ny vidy, fantatra hatramin'ny toerana ividianana azy. Olona telo nareo de manana akanjo mitovy hatramin'ny didiny. Nisy exemplaire be dia be navoaka tamin'iny. Nisy ba complet zay taloha ny vidiko tadidiny mampino angamb'izay complet am'izany de ohatry ny sary andany nalaza mihitsy ny tamintsika ny complet mangirangirany reny de misy le mpivarotra rehefa mividy teo izy tsisy mpanana mihitsy izy aho zao tsisy mpanana amin'io satria zaho mba hoe zavatra tsy de be mpanana mba vidiny teo izy mbola tsisy na za rery manana nyty mpivarotra be oriry za rery manana nyty tsisy manao zay eny raha fataovy amin'io no vidina le izy. Misy fotoana mandeha andro andavanandro eny Analakely misy manao le izy, misy mpanao politika manao, misy chorale manao, misy olona mandeha ny an-dalana rehetrarehetra manao tsy manao an'izy doré zay izy ohatran'ny doré ohatra volovolom-bolamena zay tsy fa misy tena hoe modèle unique ozy izy ny fitenenana de iny tena tsisy manana fatsiny de ianao rera manao an'iny na rehivavy ny tena sarotiny amin'izay indraindray. Isika reto tian'Andriamanitra hanaovana modèle unique daholo ary tena modèle tsisy mpanana. Manana programme amin'izany Andriamanitra aminao io fiainanao io anan'Andriamanitra programme amin'izany. Indraindray mety misy fotoana ilain'Andriamanitra ny fiainanao io, indray mety misy fotoana elaela ilain'Andriamanitra. Ny problème indray le tanymanga tsy mahazaka miandry, tsy mahavita miandry. Rehefa tsy mahavita miandry le tanymanga de eo le tonga amin'ilay tenenina hoe indraindray izy raha simba mivolany ataony araka izay mazana miseho amin'ny tanymanga ila tanàn'ny mpanefy de ataony volany hafa indray zany araka izay tiany izy mpanefy tanymanga hanaovana azy. Hoy ten'Andriamanitra hoe moa tsy mba mahazo manao amin'izany aminareo toy ny ataon'ity mpanefy tanymanga ity va taranak'Israely fa ino ke toy ny tanymanga eo an-tanàn'ny mpanefy anareo de toy izany nareo an-tanako vetivety de milaza firenena sy fanjakana ongotako sy azerako aroravana. Misy fotoana manao zavatra Andriamanitra vitany eo le izy savy izy miodikodiny iny azerany indray aloha izy tsy mety satria maninona voanatsangana ho fanjakana, voanatsangana ho firenena sy fanjakana de niala tamin'Andriamanitra.
teneniko anao ry havana, mahasoa ny fiainana ny fivavahana, fa raha fivavahana ialana miala amin'Andriamanitra dia ratsy noho ny teo aloha. Nefa ho ny ten'Andriamanitra midiny vavahana, nefa raha miala amin'ny ratsy zany firenena ny teneniko izany dia anenenako kosa ny loza izay nikasaiko hamelezana azy, ary vetivety kosa dia milaza firenena sy fanjakana ahoroko sy amboleko indray izy. Misy fotoana Andriamanitra manana programa amintsika, ohatra hoe ataoko vazy ianao, fa ndraindray an-dalana antsika tsy mahavita. Betsaka misy olona miteny raha zao ny teo mivavaka aleoko miala. Ndray andro za efa tena tafateny an'izany tamin'Andriamanitra, hifonako amin'Andriamanitra. Reko mihitsy zany hoe misy Andriamanitra manefy anahako, reko mihitsy zany hoe misy Andriamanitra tena tanan'Andriamanitra tena te hanefy anahako. Fa mafy tamiko ilay fizahan-toetra tamin'izany, mafy tamiko. Dia tena niteny mihitsy tamin'izay fotoana izay hoe Jesosy raha ohatra tsy maintsy hiaritra an'izao vao ho lasa mpanompon'Andriamanitra, aleoko mpivavaka tsotra. Aleoko mpivavaka tsotra fa aleo ampy izay aza tefena zany tsony fa mafy amiko sady leo tefena foana fifotoana. Tena ny tenan'izany tamin'Andriamanitra mihitsy, Andriamanitra aleoko mpivavaka tsotra, aleoko tsy mpanompon'Andriamanitra, tsy mpitoloteny, tsy mpanao ninina, fa mivavaka tsotra fotsiny aho. So iampa tsy neken'Andriamanitra. Fa raha nekeny izay dia dia mampiona mihitsy ny teny an'izay zavatra izay. Mafy ngeravana zany fizahan-toetra, mafy zany fizahan-toetra. Karazana zavatra maro. Indray andro izay nisy efa zay kakiro tsy vavaka tsoy Erika. Fa marina ny tenin'ny Mahenso, tsy zao isika raha nekeny zany tenintsika izany. Ary indraindray misy fotoana vazy ny tian'Andriamanitra nanovana antsika, fa minainaina be mihitsy ilay vazy, minainaina be foana ilay vazy. Toy izay Andriamanitra amboarika any ianao fa tsy maninona ataoko kaopy ary, ataoko vera fotsiny ianao fa tsy maninona fa famboarika ianao. Misy fotoana ananan'Andriamanitra programa ngezabetsika ry havana. Ary isika rehetra dia tian'Andriamanitra rehefa lavitra be daholo. Fa indraindray eny antsefatsefany eny hitan'Andriamanitra hoe mety mbola tsy zakanao zany atao hoe vazy, ao fa ajanoko. Ajanoko ny fanefena dia ataoko zavatra tsotsotra ianao. Fa ianao tsy hariko Sotra aloha Jehovah amin'ilay tsy fanariana, ray aloha izay. Fa ny eo ambonin'ny io akodiny io ravana, tsy mora ny zavatra iainana io. Za mampiairanao androany, misy aminareo vao manomboka hivavaka, manomboka hanolotra ny fiainareo an'i Jesosy. Io ny arina teo miakatra ambony akodiny. Tokony meko anareo fa na oviana ho vato, tsy maintsy metsaro io fiainanareo io. Raha tonga mitodi-doha aty amin'ny fivavahana ianareo, tsy maintsy ho tsara io. Na ho ela ho ana ho aingana. Na ho ela na ho aingana. Tsy maintsy, tsisy ninona, io ny fois tonga eo amin'io hoe, eo ambonin'io akodin'io fiainanao, tsy maintsy tonga tsara io, na iza faly, na iza tezitra. Fa ny angatahana aminao androany dia ianao anaiky. Ny tena androany hoe movany tany manga afaka hiteny amin'ny mpanefy azy, afaka hiteny amin'ny mpanefy azy hoe inona moa zao ataonao zao. Ry havana. Ny mpanefy tany manga tsy afaka hiteny amin'ny mpanefy mihitsy hoe inona ty ataonao.
asoravina misy zatra-boarina kely a raha tsy indrindra raha tsy kely fa nisan'izay teo zay ny sorotsika kely le izy. Alléluia. Alléluia. Raha tsy indrindra raha tsy nikely izay sady misotrano kely nareo a vetivety kely misy fitaovana amboaritsika kely vetivety fotsiny a. Zay. Ya, miaratsiny kely a sady misotrano kely namboatra fitaovana kely. Ny mpanefy a ino moa zany ny tanimanga rehefa ampelantanan'ny mpanefy dia tsy afaka hiteny inona moa zao ataonao zao. Isaia 5:7 vakitsika vetivety. Isaia 5:7 andiny fasivy. Ny tenin'Andriamanitra manao hoe lozan'izay miady amin'izay namorona azy a tavim-bolany isan'ny tavim-bolany amin'ny tany any reny. Ny tanimanga va ilaza mpanefy azy hoe ino anao ataonao na ny asanao va anao hoe tsy manan-tanana izy. Inona moa zany ny zavatra tiana tenenina? Inona moa zany ny zavatra tiana tenenina? Namaky an'ilay Jeremia tsika ry havana dia izao. Andriamanitra vao mahita anao, iny ianao tonga miaraka amin'ny faharatsianao, fiainana tsy misy endriny, fiainana tsy misy tsirony, tonga isika. Hitanao iny tanimanga iny a, in'ilay fotaka iny atotony eo ambon'ilay tsy maintsy atotony iny eo ambony akodiny, atotona mafy mba hatonga anazy tena hoe ho feno tena hoe mipetraka tsara, tsisy bangabanga ny anatiny dia afitetaka mafy ohatr'izao. Ny fiainako sy ny fiainanao avy tany amin'izao tontolo izao nandeha tantsika reraka avy tany natotona mifitetaka eo amboniny zany hoe akodina zany. Ohatra mahita olona rey zany hoe reraka dia totona eo ambony akodina. Aitsika no mitotona eo an-tongotry ny Tompo, eo an-tongotr'Andriamanitra. Raha lavo ozy izy le hira dia lavo eo an-tongotrao, eo an-tongotrao ihany any lavo. Alleluia. Dia ohatr'izany daholo tsika reraka avy any amin'izay nalehantsika tany, totona eo amin'io akodina eo, totona eo amin'Andriamanitra. Manomboka eo dia ho aisin'Andriamanitra tanana ny fiainantsika. Ary za teny aminao manomboka eto hoe rehefa tonga eo amin'io akodina io ianao a, rehefa raisin'Andriamanitra tanana ny fiainanao dia aza miteny intsony. Inona izao ataonao izao? Za dia olona mpiteny an'izany taloha izy hoe Andriamanitra finona ihany ty ataonao ty.
satria fantatry Andriamanitra mandray tanàna ny fiainako io. Za miteny anao androany ny tanimanga tsy afaka hiteny inony zao ataonao zao. Ary ny tanimanga koa tsy miteny hoe za ataovy lasa kopy, za mba ataovy lasa vera, za mba ataovy lasa vazy, za mba ataovy an'izao. Tsy anjara ny tanimanga tsony manomboka eo dia tsy safidinao tsony. Ianao rehefa manatin'Andriamanitra tsy ianao mihitsy misafidy za Andriamanitra mba ataovy mpitory-teny, za Andriamanitra mba ataovy zao, za mba ataovy an'izao. Andriamanitra mafantatra hoe zao mety aminao. Inona amin'ny lafininona no ampiasako anao izy Andriamanitra. Isika ireo samy manana ny lafiny ampiasan'Andriamanitra antsika. Fa na tokony mitory-teny ary misy amintsika zao havanana amin'ny tory-teny fampiorenana, misy amintsika havanana amin'ny tory-teny fanairana, misy amintsika havanana amin'ny tory-teny fampianarana, misy amintsika havanana amin'ny tory-teny misy karazany maro. Misy olona mahay mampahery fotsiny, misy mahay mampiorina fotsiny, misy tonga dia le mpamakilay fotsiny le mitory tena manao evangelisation mitory amin'ny mpanota reny fotsiny. Fa io tsy ianao tsony tena zany le tory amin'ny mpanota ihany no tena tiako. Zay andefasan'Andriamanitra anao, zay anorenan'Andriamanitra anao, tsy anjaranao tsony miteny manomboka eo. Fa ny zavatra fantatro fotsiny miandry ny fahatsarana toky amin'ny fiainanao. Tsy maintsy ananan'Andriamanitra planina tsara ny fiainanao, planina matotra. Vao mahitanao fotsiny Andriamanitra dia misy plan anatin'ny sainy hoe zao ny ataoko aminy, misy programme. Alleluia. Ny ataon'ny tanimanga rehefa tonga eo izy dia ny mianatra izy. Za dia tena aminao tsisy nalera teo angentsika, tsy nanatsafidy. Tena efa tsisy nale tsony tsika, tanimanga fotapotaka efa tsisy nandray atsika tsony. Fa no manan'Andriamanitra ny tanany dia ny ankodina zany, ny fanjakany dia ny ankodina zany, ny tontolony dia ny ankodina zany. Io no nandraisany atsika. Ary io tsy sakifidina tanimanga vaizana, tanimanga ohatriny ahoana, na mbola tanimanga mifangaro amina mololo ary hoy Jesosy tamin'Andriamanitra, raha eo zay rehetra nomenao ahy tsy mba misy ho laviko mihitsy. Ny zavatra ataon'Andriamanitra mivelatra fotsiny ny tanany, ilay ankodina mandray izay rehetra vonona, mandray izay rehetra efa tsy afaka tsony, mandray izay rehetra reraka. Ary ianao zava-baovao mahafinaritra ny fiainanao Andriamanitra. Meteza. Raha miteny anao androany, meteza ianao androany. Tena hoe ho amboarin'Andriamanitra. Meteza ianao androany, tena hoe ho kasihan'Andriamanitra. Oka ho raisin'Andriamanitra tanina amin'izay ny fiainao manao antsoanareo rehetrarehetra izay vao androany vao tonga teto. Hoy izy ilay tena reraka be mihitsy amin'ny fiainana. Be dia be ny olona miresaka amiko. Olona vao Madagasikara ao miresaka tena reraka ny fiainana ara-barato. Tena reraka miady aho. Alleluia. Fa misoran'Andriamanitra raha reraky ny aditsika fa tonga amin'Andriamanitra. Raha reraky ny fiainantsika fa tonga amin'Andriamanitra. Na dia potipotina tanimanga ary sisy ianao. Meteza hiakatra ambony akodina. Ny problème ny olona angeny, ny olona tsy mety miakatra ambon'ilay akodina ravany. Ny olona angeny tsy mety manolo tena ho an'Andriamanitra. Ny olona angeny tsy mety manohana ny antsin'Andriamanitra. Zay foana ny problème. Za teny aminao, ny tsy mahatafita ny fiainan'ny olona dia tsy fanatonan'ny olona n'Andriamanitra. Fa Andriamanitra dia te hatafita ny fiainan'ny olona rehetrarehetra. Zay rehetra tonga ao aminy dia tia ny tafita avokoa, tia ny amboarina avokoa, tia ny voaka mamiratra avokoa. Dia eo amin'Andriamanitra foana izay fanefeny izay. Raha tanimanga dia tefeny amin'ilay tena mety dia aholakolany eo a. Fa tsy maintsy avy tany zavatra tsara iny. Metezanao ho tefen'Andriamanitra. Ekeo Andriamanitra. Tena hoe Andriamanitra izany manay. Anan'Andriamanitra programme ianao eo. Anan'Andriamanitra tena projet tena tsara be mihitsy ianao eo.
tiano ozy eny ty fiainako ty ratsy zany tena olona ratsy indrindra fa ny olona mpanea tamin'Andriamanitra de olona ratsy fiainana avokoa lasa olo malaza lasa tsara fiainana aiza mpaterina nisan'izany Davidy zany rehefa na ny anala foana nke zany anatsafo foana nke zany na ny ao an-trano arika raha nefa tsisy ninona any atsaha andry lokanga ondry zay ihany tsy mivoaka am'izay fa tany izy no tefen'Andriamanitra. Halleloia. Fanan'Andriamanitra tampoka amin'ny lioan'izany lioana hafaty ve lioana anefy be raha amony ve be raha anefy. Halleloia. Tonga azy ho mpitondra fanjakana ho mpitady sabatra olona tsy memotra amin'ny ady olona tsy mora kivy no tefen'Andriamanitra. Gideon zany tsy reharehan'izamiza mihitsy zany ny tena ny ary tsy nirehare azy zany am'zay izy ny kely indrindra amin'ny taranandraiky fa ny taranandraiky ny kely indrindra amin'ny taranaiky ny Manase any olona tena tsy izy mihitsy ozy Andriamanitra ianao mihitsy ny tiko apekariko ambony akodina de ho tefeko ho lasa lehilahy mahery voasoratra ao amin'ny isan'ireo olona malaza ao amin'ny Baiboly eo. Halleloia. Niakatra teo ambony akodina am'izay Gideona sy ny fahakelezana Gideona sy ny mahatsinitsinina azy fa izy Andriamanitra tonga ty tena firenena ray manontolo ataoko manaiky anao ny tsy ampy amin'ny fiainanao io isa raha mbola lavitra an'Andriamanitra anao de ny fiakaranao ambony akodina io fiainanao io hoy tena hoe vetivety de milaza firenena sy fanjakana vetivety kely anamboarin'Andriamanitra ny fiainanao io fa ny olana ela be anao vao miakatra eo ambony akodina le fotoana ekaranao eo ambony akodina ny ela de mandalo ady sarotra mafy fanapa-kevitra tsy mety tonga io ny problème tena teneniko anao zany fa ny ekaranao eo ambony akodina ny ela vao tonga io le tanymanga de mihodina ny akodina ny Andriamanitsika tsy matory na rendremana ny Andriamanitra ny Israely miasa Andriamanitra ny atongavanao io de mihodina io de manomboka raisy ny tanany de manomboka misy forme amin'ny fiainanao enao le manapa-kevitra no ela Andriamanitra tsy ela ozy amin'le vetivety de milaza firenena sy fanjakana enao tsinitsinina io vetivety ny atongavanao io ny ela vetivety anao de tena tonon'Andriamanitra hoe firenena sy fanjakana olona lehibe olona manana ny maizy azy olona tena ho jeren'ny olona tena ho fitaratra ho an'ny mino lohany fa tsy rambony tanana miorina eny an-tapo-kavoana an-tapo-tendrombohatra. Halleloia. Fa ny ekaranao eo ambony akodina ny ela meo an'Andriamanitra ny fiainanao atolory an'Andriamanitra ny fiainanao androany tongava miaraka amin'ny falotonao tongava miaraka amin'ny faratsianao fa io tanymanga io tsy nainaboatra amin'ny tenany io fa tanymanga ratsy be ny natotona teo fa tanymanga nanaiky io nanaiky inona nanaiky no atsaraina de nenao takan-dranam-bavibay te manaiky ahako Andriamanitra manaiky ah de ho amboarin'Andriamanitra io fiainanao de ho vetivety anao de ho ataon'Andriamanitra ho fanjakana sy firenena ho gaga ianao arinao fo fahatapahoaka ianao ho ajain'ny olona amin'izay ianao Halleloia. Mba ho enon'ny olona amin'izay ianao hitahiny tompany antsika menakavy mino vavarantsika zay afatra zay mino vavarantsika ho tadidinao ty toriteny ty ao arinao iova tsara be ny fiainanao no mifanekenao ny anjon'Andriamanitra mahireza sa hitahiny tompo ho tonga amin'ny tanjony irina atao reny antsika rehetrarehetra ho tonga amin'ny tanjon'Andriamanitra ho apetrak'Andriamanitra ho fanaka fitehiriza-tsoa ho fanaka fitondrana ny anarany ao amin'ny tempolo masina tao reny isika mianakavy ary tany manga raha tsy tare rehetrarehetra ho tany manga ho lasa fanak'Andriamanitra mahafinaritra be isika tsirairay avy fa maneky atao tsika tena mahafinaritra be te ekeko re de samia tahiny tomposika
ivavatsika orina zany zany aloha zany zany hoe keko re zay tonano ny fiainako jesosy amainana
misaotra Jesosy a misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay a misaotra fa mbola niteny taminay tetondray ianao androany raisy ny aja ambony indrindra zay atolotray anao androany raisy koa ny fanomena tena anay fa manaiky zay Jesosy niakatra eo ambony ankodiny de tefeo arak'izay irin'ny fonao fa ekenay a izay programanao Andriamanitra fantatro Andriamanitra fa mety mbola tsy mahafapo anao zao toerana misy anay zao mety mbola tianao atao fanaka tsaratsara kokoa noho izao zahay reto ary dia ankehitriny Andriamanitra dia manaiky indray zay a manaiky indray zay Andriamanitra anaovanao zay sitraponao indretonay ny tany manga rehetra tonga eto ambony akodina Andriamanitra amboary araka zay tianao Jehova za ry avana tena resy lahatra fa misy amintsika eto a tena mety mbola tsy nindroso tamin'ny asan'Andriamanitra mety mbola tsy nanolo tena ho an'Andriamanitra fa hanomboka ho raisin'Andriamanitra tanana dia hanomboka ho volavolain'Andriamanitra amen hanomboka ho volavolain'Andriamanitra ianao aza matahotra programa tsara no anatin'Andriamanitra amoakana ho tsara lavitra noho ny teo aloha dia ho volavolainy a dia ho formeny a dia ho asiny ny diatanany a dia ho diatanan'Andriamanitra ny andravaka ny fiainanao ry havana malala ho asian'Andriamanitra ny diatanany amin'izay ny fiainanao dia iova lasa fiainana mahafinaritra fiainana tsara fiainana mahateo ty fiainana mahateo olona misaotra Jehovah Andriamanitra manaiky zay raha io raiso an-tanana fahanao manaiky anao zay nizaniza tonga eto izy androany dia miakatra eo ambony akodina ny fiainan'izany olona izany ary dia hanomboka ho asian'Andriamanitra endriny manomboka asian'Andriamanitra forme amin'izay ny fiainanao fiainana tsy nisy tsirony io taloha fa hanomboka hisy tsirony amin'izay dia hanomboka eo amin'izay ny fiainanao dia hitery ianao hoe naninona re zao ny tsy hitako efa hatramin'ny ela ny tena marina tonga ny fotoananao sy Andriamanitra hanefi ny fiainanao any Andriamanitra hanefi ny fiainanao tsaratsara kokoa noho ny teo alohany Andriamanitra misaotra Jesosy misaotra ny amin'ny fitiavanao misaotra ny amin'ny teny misaotra fa mahery zay rehetrarehetra dia raina ny anaranao ankalazaina ny anaranao miambonahitra ianao misaotra fa mbola niteny tamin'ny tetondray ianao androany dia raha laza saotra sy voninahitra ho anao petraka amin'ny ambony indrindra ny anaranao lehibe masina sady mahery ay saraka eto Jehovah Andriamanitra izay nisaraka fanainao masina ny fanatrehanao kosa anaraka ny tsirairay avy dia matoky fa ho tanterahanao amin'ny tsirairay avy zany toriteny zany Jehovah Andriamanitra tsy toa dia voly sy Satana faritro amin'ny ranao tsy afaka hitsaiko ka na dia litera ray aza tamin'izay nafafy teto fa amin'ny anaranao Jesosy amoa avy zato eny am-pon'ny tsirairay avy izany teny rehetrarehetra zany misaotra tompo halleloia amen ivavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao dia ndao ampandrotsika navavitsika mihaja ivavaka ho an'ny firenena tay tompo raha navavy mihaja anao ny fitenena tahin' Jesosy pasteur tahin' Jesosy isika rehetrarehetra manaraka izao vavaka fiambenana izao hiaraka hivavaka sika ho an'ny firenena sy amaranana ny fotoana Jehova ao misaotra anao izay fa ianao natanteraka ny fotoana teto androany misaotra ny amin'ny teninao izay nampombanao ny mpanomponao fa tena mampianatra sy mampiseho anay fa izahay dia tany mangy eo am-pelantananao atovy indray izay tianao atao aminay Jesosy izay dia tena mila anao fa ianao no Andriamanitra manana programa tsara eo amin'ny fiainanay tsirairay avy ianao ilay mpanefy tsy mba manao erreur Jesosy dia feo ny fiainanay fa izay dia tena mila anao
Dia eto amin'ny tontolonao ny fiainanay Andriamanitra rehefa ianao ihany no afaka manovanay dia ianao ihany ny Andriamanitra no afaka mandray-antanana ny fiainanay. Raisan-tanana izay Jesosy fa milanao tena milanao ny fiainanay ary manova fanorenana aty anatinay ianao Jesosy fa izay dia manaiky ny tany manga indray eo ampelantananao Jesosy manaiky ny entinao izay Jesosy fa ianao ilay mpanefy mahay indrindra Jesosy dia faly ny fonay Jesosy fa efa eo ampelantananao sahatra ny fiainanay dia mino izay Jesosy fa ianao no hiasa aty anatinay amin'ny fiainanay rehetrarehetra Jesosy ho ankehitriny izay Jesosy dia mitondra ny firenenay eto anatrehanao mba ho tantaninao fa tena milanao ny firenenay ary mangataka ny herinao izay Jesosy asa eto amin'ity firenenay ity eto amin'ity taninay ity mba tena ho tany manga eo ampelantananao ihany koa ny firenenay Jesosy dia fangio mihitsy Jesosy ny taninay fa tena milanao fangio ny malagasy tsirairay avy isan-tokantrano Jesosy fa tsisy miafina aminao ny fahoriana sy ny fahantrana iainan'ny malagasy tsirairay avy dia mamindra-fo amin'ny firenenay mamindra-fo amin'ny malagasy tsirairay avy fa tena ilainay ianao Jesosy dia fangio manokana ihany koa Jesosy ireo mpitondranay mba tena handeha amin'ny fahatahorana anao tena hoe hijerin'ny maha-olona sy nijerin'ny rariny sy nifiny atao amin'izany firenena izany misy matoa izay Jehova fa manivavaka anay ianao ary raha handeha hatory izay Jesosy dia tsy tsirairay avy dia ianao ny tany-torimasonay karamandro izay ka matory ny fo izay dia ianao Jehova ny manohana anay indray dia omeny torimaso mamy Jesosy ny tsirairay avy omeny fo mamy Jesosy ny tsirairay avy amin'ny tsy alina ity dia ireo ihany koa ny mpanomponao pasteur Menakafo kely dia omeny ny herinao omeny fanahinao mandrakariva dia raha kofa amin'ny rasonao ny torimasonay tsirairay avy raha kofa amin'ny ranao ny tokantranonay tsirairay avy raha kofa amin'ny ranao ihany koa ny asa-panomponay rehetra izay ataonay dia ny voninahitra Jehova ray dia averinay aminareo ihany Halleluja amen. Halleluja mankasitraka indrindra ny ranabavy miady isika tao anatin'izay vavaka matsiro be nentin'izay anamarana ny fotoana dia farany koa ny fotoanantsika Andriamanitra manakireva-saona ny maro fitianao ranabavy mihaja Andriamanitra manakireva-saona koa maro fitianao ranabavy Fabiola tambavaka izay nentinareo teto misaotra nareo tamin'ny fankasitrahana rehetra dia misaotra nareo koa tonga teto raha mbola sitsika roralanitra Jesosy dia rahapisolentsika eo neto taka ny mazatra ny maraina dia araka mampionareo anaty vavaka maraina amin'ny 9 ora amin'ny 9 ora sasany kosa nareo araka amiko ao anaty vavaka fiombenana ny radio antsika mandeha foana Aki radio point radio 12345.com Aki radio point radio 12345.com mandeha andro amanalina isanandro amin'ny lera rehetra misy totezaky ny adiny telo amin'ny 7 fito amin'ny folo maraina misy toteny koa amin'ny 7 amin'ny fito alina tahiny tompo daholo raha pitsiletsika miona ho an'i Jesosy ny voninahitra Halleluja amen.